Mbola tsara tsika jiaby. Mbola tsara vahoaka malagasy. Efa mandia any hitantsika anatin'ny publication fa hoe filoham-pirenena Mickaël izy ho avy aty en France aty hanatrika invitation-n'i Macron. Hoe hivory sady hiaraka hisakafo, hiaraka hisakafo amin'ny filoham-pirenena Macron. Ewa. L'impérialiste Macron, frantsay. Zaho manokana aloha, zaho manokana zaho Luc Hervé zaho tsy mankasitraka andehanan'ny filoham-pirenena Mickaël amin'io fanasana invitation-n'i Macron io. Aminakay manokana aloha, zaho tsy mankasitraka an'io. Ewa. Satria antsika jiaby antsika mahay toe-tsainan'i Macron. Ewa. Antsika mahay karakôry imperialiste frantsay. Antsika mahay karakôry. Raha fataondreo. Ary zaho matoky raha ohatra nanontany vahoaka malagasy jiaby, nanontaniana vahoaka malagasy jiaby hoe akasitrain'ny vahoaka ve fandehanan'ny filoham-pirenena Mickaël ho avy aty amin'ny France aty, Raha ohatra nanontaniana vahoaka malagasy, za matoky 80% na 90% tsy maneky fandehanan'ny filoham-pirenena Mickaël mandeha aty. Satria ino antony? Atsika jiaby mahay karakôry karakôry fomba hi-traiter-ndreo Malagasy ndraiky Madagasikara. Atsika Malagasy mahay tsara hoe karakôry fomba ataondreo an reo nananjanaka frantsay nananjanaka la France nananjanaka Madagascar kara- i karakôry fomba an ifan- andraisandreo nantsika nanomboka tany tamin'ny andron'ny tamin'ny andron'ny fananjanahana tany Hatramizeo, atsika zeo, atsika zeo 2026 zeo. Fa tia satria ty ma- tiako mandeha amin'ny filoham-pirenena Mickaël. Filoham-pirenena Mickaël. Aza adinanao. Aza adinanao fa fomba fomba fandraisan'ny mpanan-janaka nanan-janaka antsika Malagasy tsy miova. Tsy miova fomba fataondreo amintsika. Aza adino zay. Aza adino zay. Mpananjanaka frantsay, Macron sy ny governemantanazy, na iza mpitondra eo, mpitondra frantsay na iza na iza, aza adino Andriamatoa Filoha Mickaël fa reo mieritreritra. Fieritreretran fieritreretandreo Madagascar Possession privée ndreo. Fieritreretandreo Madagascar Possession privée ndreo. Reo ze zaka tiandreo angalaina am Madagascar alaindreo alaindreo bozy. Azonareo tsara zany Andriamatoa Filoha. Reo mieritreritra fa hoe concession privée ndreo Madagascar ary vahoaka malagasy mbola ambany fahefanandreo Andriamatoa Filoha. Zany fomba fieritreretany an frantsay amin'i Madagascar ndraiky vahoaka malagasy. Hoe Madagascar io, io concession, concession ndreo privé, ze zaka tiandreo atao, ze zaka tiandreo alaina Madagascar ao, reo manana fahefana ary alaindreo Bojo! Ary ze zaka tiandreo atao am vahoaka malagasy reo manana fahefana satria mbola eritreretindreo fa mbola an mbola andevondreo mala mala vahoaka malagasy. Ke ok anao Andriamatoa Filoha asehoy raha ohatra anao andeha aty marina asehoy Maha malagasy anao. Asehoy amin'i Macron. Ary aza maneky ataony karaha reo filoham-pirenena an amin'ny filoham-pirenena afrikana sasany reo. Mandeha manano esclave de salon. Aza maneky ataon'i Macron esclave de salon anao. Satria hitako, haiko raha tiany ataon'i Macron. Macron mila hisafosafo lohanao. Macron mila hisafosafo loha anao. Et Macron mila hi-caresser anao. Ewa. Ah, hisambotra anao aty amin'ny vania aty. Ah, ah, anao, ah, ah, anao, anao namanay. Andriamatoa Filoha. Aza maneky. Asehoy. Asehoy. Asehoy ampanonteo anazy fa anao malagasy makoa fa anao tsy malagasy malama karaha Andry Rajoelina. Asehoy ampanonteo anazy. Aza matahotra. Aza matahotra anazy ianao. Asehoy fa anao malagasy makoa. Makoa lahy ianao. Mitovy amin'i Ibrahim Traoré. Mitovy amin'i Assimi Goïta. Mitovy amin'i Président Tiani. Ampanteo anazy fa anao makoa lahy mitovy amindreo. Fa anao tsy malama. Malama karaha bitro. Karaha bitro lahy iny. Andry Rajoelina bitro lahy iny, anao tsy malama. Ty Andriamatoa Filoha, mandeha hafatra aminao izy ty. Andriamatoa Filoha, mandeha anatin'ny pub publicité any, publication any, fa hoe ianao hiara-hisakafo. Hiara-hisakafo anareo. Tsy haiko na marina io publicité io publication io fa zao izy Andriamatoa Filoha. Hitanao tsara Andriamatoa Filoha, hitanao tsara zaka nila nataon'i Macron tamin'ny filoham-pirenena centrafrikana Touadera, hitanao tsara, tsy haiko na avy hitanao, Touadera, président-n'i Centrafrique, saika nila mi-poisonner an'i Macron tamin'ny l'Elysée tao. Fa tsy azony. Président Centrafrique Touadera Ke ok anao Andriamatoa Filoha anao hitandrina. Tsy tokony ekenao Andriamatoa Filoha hiara-sakafo. Tsy tokony. Satria ok zava-tsara aminao Andriamatoa Filoha. Macron tsy Malagasy mitovy aminao. Malagasy mitovy aminao aza mbola masaky hamono anao. Macron tsy malagasy mitovy aminao, Macron tsy tanindrazana araiky aminao, fa Macron taranaka am mpananjanaka, Macron ry taranaka am colon colon iny, nananjanaka, olobe tsika, dadilay tsika, razambe tsika, Macron. Aza adino anao Andriamatoa Filoha fa Macron io, io Macron io andeha hiresahinao io, io namono an'i Idriss Deby, io namono Amiral Idriss Deby, président Tchad, io Macron io. Io namono anazy io. Aza adino anao Andriamatoa Filoha fa la France, la France ne ay namono an'i Kadhafi e. Sarkozy, Sarkozy ndraiky Barack Obama Reo roy namono an'i Sarkozy namono an'i Kadhafi. Ary mbola la France ne anatiny namono zanaka an'i Kadhafi Saif Islam. Mbola la France mbola io mbola la France anatiny ao miaraka am les américains. Le même namono an'i Kadhafi le même même reo même namono zanaka an'i Kadhafi i Saif Islam. Olo namono an'i zanaka an'i Kadhafi mbola olo namono an'i Kadhafi. Vadin'i Islam Saif Islam vao vao tsy ela izy niteny teo. Talohan'ny nahafatesan'i Islia Saif Islam izy nitelefony amin'ny vadiny hoe le olona hamono an'i babako reo hamono anakay koa, ho avy hamono anakay. Ke mitandrema anao Andriamatoa Filoha. La France tsy tanindrazanao. Macron, io Macron io, io tsy malagasy mitovy aminao. Io masaky mamono anao, Macron io. Io Macron io, io masaky mamono anao io. Io masaky mampiditra poison anatin'ny raha hohaninao. Afaka 72 heures anao mody ho hitanao ino raha mandalo. Io Macron io, io masaky mamono anao. Masaky mi-poisonner anao io. Anao tsy maty eo eo. Fa anao tonga aty ho hitanao. Macron efa lasa adala. Fa very jery izy. Indrindra fa iny resaka nataon'i Poutine iny. Iny aza adinanao iny. Fa iny tsy tian'i Macron zaka nitenenin'i Poutine hoe zahay andia zahay hanampy anao hanampy anareo mal Madagascar amin'ny firenena mikambana ary zaka nitenenin'i Poutine iny mampiasa lohan'i Macron iny hoe zahay Rusiana, zahay hanampy anareo. Amin'ny firenena mikambana any. Dikan'izany zahay hanampy anareo amin'ny firenena mikambana any hangala hamerina nosinareo nosy île éparse nareo izany zaka tiany teneniny Poutine zaka zay hoe zahay hanampy anareo amin'ny firenena mikambana any. Fa zaka tiany tenenina hoe zahay hanampy anareo am firenena mikambana any angalanareo amerenana nosinareo nosy nareo jiaby ile eparse io ary zaka io mampiasa ny lohany Macron ary zaka mampiasa lohany Macron le fanarana contrat Siniavinareo ny siniavin'i Madagascar miaraka amin'ny la Russie reo jiaby mampiasa lohan'i Macron. Andriamatoa filoha, anao koa mihinana, anao koa mihinana. Ke raha ohatra misy amboa akaikinao eo anao mihinana, anao mila misy bâton amin'ny tananao, mila misy kakazo amin'ny tananao. Anao koa mihinana, ke misy amboa, misy alika akaikinao eo mijery anao anao mihinana, ataovy anatin'ny jerinao fa mila misy kakazo na bâton koa amin'ny tananao. Fa iny alika iny izy mijery anao anao mihinana iny, Tsy mahay tsara anao mitsy ndrô kekeriny. Anao ndrô hoaniny, kekeriny anao. Ke noho izany anao koa mihinana, ke misy amboa, misy alika akaikinao eo, anao mila misy kakazo. Mila misy baton am tananao. Satria raha vao izy mihetsika eo izy, hum, amenao koa anjarany. Karaha zany. Kenao andeha hihaona amin'ny filoha Macron, io Macron io, Macron io tsy malagasy mitovy aminao, Eropeana reo reo tsy malagasy mitovy aminao, Macron tsy tanindrazana araiky aminao, ary Macron tsisy fitiavana aminao na oviana na oviana. Macron zany tsisy fitiavana amin'ny Malagasy, tsisy fitiavana amin'ny Afrika. Fa hangalatra, hangalatra ndro ilainy any Afrika. Izy mila rabojo, karaha tamin'ny andron'i Dadilainy taloha tany, nanan-janaka iny, mangala bojo, maka bojo, maka bojo, ke anatin'ny lohany hoe ah, l'Afrique, Madagascar mbola possession-nay, privé, ze zaka tianay atao, ataonay. Malagasy ndraiky reo afrikana reo, reo mbola karaha reo mbola andevonay. Ewa, reo tsy mahasaky miteny reo, tsy mahazo miteny reo. Ke ataovy anatin'ny lohanao tsara Andriamatoa Filoha fa anao makoa lay, fa anao tsy malamalay karaha bitro lay Andry Rajoelina iny, anao makoa lay, anao karaha Ibrahim Traoré, anao karaha Général Tiani, anao karaha Assimi Goïta, asehoy, ampanteo anazy fa anao makoa lay, fa anao tsy bitro lay, malamalay karaha Andry Rajoelina iny. Ampanteo anazy. Ary contrat nifanarahana nataontsika miaraka amin'ny la Russie, tazomy jusqu'à farany. Tazomy jusqu'à farany io. Fa la Russie mbola tsary nanano traite de l'esclave. La Russie mbola tsary nanano traite de l'esclave. Tsary nana nanano andevo pays afrikana tsary nanano andevo afrikana la Russie. Fa eropeana eropeana jiaby la France anisan'ny tena pure anatiny ao. Nanano traite de l'esclave. La Russie tsary nananjanaka l'Afrika. La Russie tsary nananjaraka l'Afrika. La Russie tsary nanandevo afrikana. Nandeha nangala afrikana nandesiny nandeha natao esclave la Russie tsy ary nanano an'izany. Ke oka zava-tsara Andriamatoa Filoha, mitandrema anao, mitandrema anao, ndraiky Macron io, anao mitandrema anao, fa izy tsy Malagasy mitovy aminao, Malagasy mitovy aminao aza mety masaky mamono anao, Malagasy mitovy aminao. Ke sendra ka indrindra fa Macron. Macron tsy malagasy mitovy aminao. Macron tsy malagasy mitovy amintsika. Macron tsy tanindrazana raiky amintsika. Oka zava-tsara Andriamatoa Filoha. Raha azony Macron io, fanirian'i Macron hamono an'i Ibrahim Traoré. Io faniriany io. Izy fa namono an'i Idriss Déby, président Tchad, Idriss Déby fa fa novonoiny. Izy maniry hamono an'i Ibrahim Traoré Président Tchiani Assimi Goïta. Satria reo reo telo reo, reo jiaby reo naman'i la Russie. Karaha atsika io, karaha anao io. Reo telo filoham-pirenena telo reo, Assimi Goïta, Président Tchiani, Ibrahim Traoré, reo telo io miaraka amin'ny la Russie karaha atsika karaha anao miaraka amin'ny la Russie ke mitandrema anao zay foana izy tsy lava resaka Andriamatoa Filoha raha tena faniriako zaho ray zaho manokana anao tsy tokony Mandeha mihaona amin'ny amin'i Macron. Tokony refuser-nao. Tokony refuser-nao. Asehoinao anazy fa hoe anao tsy esclave de salon. Karaha Andry Rajoelina. Macron mikaika an'i Andry Rajoelina, hey, avia aty elah! An, avia aty elah! Avy ma, avy Andry Rajoelina kanisy iny. Iny manko chien de salon iny, Andry Rajoelina iny. Iny chien de salon iny. Ke mitandrema anao Andriamatoa Filoha. Mitandrema anao. Zay mila anao mitondra Madagascar anatin'ny folo taona. Zay tsy mila fifidianana alohan'ny dimy taona. Manao ny dimy taona tsendrika ianao Andriamatoa Filoha de eo atsika vao mieritreritra fifidianana. Fa zay mila anao aloha anao mitondra anatin'ny folo taona. Folo taona ilainay, folo taona. Tsy mila fifidianana vahoaka malagasy anatin'ny dimy alohan'ny dimy taona. Tsy mila. Ary zahay tsy mila borizany Ntananarivo reo boka Tananarivo ao andeha hitondra Madagascar ampy anay zay ampy anay zay tsy mila borizany anareo borizany Tananarivo reo anareo aza mila mitetitetika fa hoe anareo mila hitondra Madagascar io ndraiky Tapitra anareo nitondra teo, tapitra anareo fa misy telolahy teo, anareo telolahy ireo, anareo namono Madagascar io. Anareo borizany telolahy ireo, anareo mihitsy tena namono nanapotika nampahantra vahoaka malagasy, anareo telo borizany telolahy ireo. Zahay tsy mila anareo koa. Ambelao entinay gidro, ambelao entin'ny makoa, fa zay tsy mila bitro. Zahay tsy mila borizany bitro mitondra Madagascar io na ia mitsanga eo na ia mitsanga eo zahay côtier zay tsy mila koa zay mila côtier mitovy aminay mitondra Madagascar.